andray ny vahintsika amin'ity ariva ity tsy dia azoviana amintsika loatra rijamanitra no afantarantsika azy zay ao anatin'ny tontolony di eto dia di ara-panatanjahantena na ny danse sportive zay no antony atongavany eto miarabanao ny fandarana mahelona ya miarabaninonao sy mbola tiana ary ny mpijery rehetra ny tokantrano any ya rijamanitra mikarakara ny andian'ny faharoa amin'ny Grand Prix de Madagascar de danse sportive ianareo ahoana indray no fisehoan'izy io ary ya ny deuxième Grand Prix de Madagascar de danse sportive dia atao amin'ny voalohan'ny volana febroary ho avy izao amin'ny asabotsy zany izy io asabotsy voalohan'ny volana febroary eo amin'ny Palais des Sports Mahamasina ahoana no fisehoan'izy ity inona no izy inona zany zavatra ya ny zavatra hitranga dia ny championnat national à point championnat national io dia ama-national azy dia andray anjara eo daholo ny mpandia avy any amin'ny lavalon'ny nosy satria tena efa mielipatrana manerana ny nosy ny danse sportive amin'izao fotoana izao ary koa manomboka any amin'ny classe d'âge evay zany hoe vao niforonina tamin'ity taona ity izy hoe evay manomboka efataona ka hatramin'ny fito taona dia efa mifaninana amin'io fotoana io ary eo ihany koa ny juvénile na hoe minime ny junior na hoe cadet zay moa ny filazana azy any amin'ny danse sportive ary ny youth na ny junior dia ny adulte ihany koa dia hifaninana daholo miaraka amin'ny série F D ary ny E somary samoa tsy dia mahay tsara ny lizy fa tiako anontaniana le izy hoe inona moa mahasamy hafa ny danse sportive amin'ny di tsotra ohatrany fahitantsika amin'ireny hoe misy groupen'olona mpandihy reny inona mahasamy hafa ya ny danse sportive dia amin'ny hoe di ara-panatanjahantena azy dia ao anatin'ny hoe sport ihany koa izy misy hifaninanana zany anaovana compétition na io aza ny danse de salon na ny danse de loisir dia ireny zany ohatrany hoe fianarana di ho ampiasaina any amin'ny bal mariage na fety fa ny danse sportive indray dia codifié izy io ka misy danse latine 5 danse latine dia ny cha-cha, rumba, jive rock, samba ary ny passo doble ary eo koa ny 5 danse standard izay ao ny valse lente, valse viennoise, slow fox, ny quick step ary ny tango codifiena zany izy io ka mifaninana amin'io daholo ny mpandih danse sportive maneran-tany ary ao anatin'ny ministère ny sport zany no mpiay ny danse sportive efa manana fédération ya efa misy fédération ny danse sportive zay niforona nanomboka tamin'ny taona 9 sy 2000 Rijamanitra anisan'ny hoe fanatanjahantena heno matetika ny danse sportive ity mikarakara fifanana matetika nareo na dia tsy hoe ny deuxième Grand Prix zao fa misy na tsy hoe Grand Prix zao raha tiako tenena efa izany hoe efa betsaka zany makafy an'izy teto Madagasikara efa betsaka no miatrika anazy dia ny tiako tenena amin'izay hoe mahatsika malagasy fe ohatra efa nanana solotena tamina fifananana iraisam-pirenena tamin'ity resaka danse sportive ya tamin'ny taona lasa teo tamin'ny 13 dia nitondra couple anankiroa nandeha nifaninana tany La Réunion tamin'ny festival Vita Danse dia nahazo faharoa sy fahatelo isika malagasy tamin'izay fotoana izay dia amin'ity taona ity mbola hiezaka ny andeha ihany koa hiverinany na koa mbola andeha lavidavitra ihany koa hitondra an'ireo danseur malagasy ireo satria isika malagasy zany dia anisany hoe manana ny tena hoe ao anatintsika zany le danse le di hitantsika angamba fa atsika manana rythme mahay mandihy izay di ho atao eo fa eo amin'ny resaka teknika zany no amafisina manomboka any amin'ny ankizy kely izy io reverina amin'le amin'ny farany herinandro zao ohatrotriny ahoana zany ny tena zavatra isy eo mpandray anjara mpandihy eo zany no andrasana ao anatin'lay faninanana dia le fizoatran'le izy amin'ny akapobe mihitsy hoe mandray 4 minitra ny anjarany anankiray izy io moa zany tonga dia raha zao hitantsika amin'ny sary zao tonga dia miaraka mandeha ve le izy dia misy ahoana fomba fitsarana azy lafin'ny teknika zany zay tena tiantanina eo ampifaninana couple zato eo no andrasana zany eto Tananarivo ka ny fandehan'izy io zany dia mandeha par classe d'âge sy ny série
ao amin'ny classe d'âge anankiray sy série anankiray a misy couple maromaro de arakaraky nisan'le couple misy ny phase quart de finale na demi-finale ary ny finale. Any amin'ny finale dia couple anankenina no miara-mandihy dia resaka rang amin'izay no jerena. Jery zany le juge hoe team premier, deuxième, troisième, quatrième, cinquième ary sixième. Fa ny amin'ny phase any aloha kosa dia marquage no atao amin'ny couple zay tadiavina hiakatra. Raha ohatra zao demi-finale 12 zareo dia marquena couple anankenina par juge de zay be marque indrindra no miakatra finale. Zay zany ny amin'ny danse sportive. Raha hoe ohatra ny titantsika amin'ny sary ity zao hoe couple olondreo miaraka maromaro ny ambon'ny sehatra, inona zao no jerevan'ny mpitsara amin'ny hoe amin'ny anankiray io de hoe mety ty sy mety ary tena tsara ho fantatry ny mpijery zany satria indraindray ny mpijery mieritreritra hoe le mandihy ny manao fihetsika mahafinaritra reny no tena hoe eritreretinay voalohany. Fa voalohany indrindra ny zavatra jerena ho amin'ny mpitsara zany jerena mpandihy amin'ny danse sportive ary mahasamy hafa azy amin'ny danse hoe show na spectacle dia ny posture aloha voalohany indrindra hoe mijoro tsara le mpandihy de eo ihany koa ny timing hoe manaraka timing tsara ao anatin'ny tratra zao hoe 2 3 4 et 1 ny chassé zany hoe raha check na pas en avant de any amin'ny 2 de 3 balancé de chassé 4 et 1 ohatrohatr'izay zany ny timing. Ao ihany koa rehefa miakatra ambonimbony le fifaninanana dia jerena ihany koa ny complicité sy ny connexion an'le couple ary ny expression satria samy manana ny caractéristikany ny danse tsiraray avy. Raha anao samba zao dia misy an'le joie de vivre na ny hoe ohatrany ny carnaval any Rio de iny zany tena hoe aseho ao anatin'le izy. Raha anao jive de dynamique ary koa tena hoe miaraka amin'le tare koa zany tena hoe mitsikitsiky sy ny tariny. Raha manao rumba indray anao de sensuel de misy émotion mivoaka ao anatiny ao ary misy jeu na mpifankatia ao anatin'le izy. Raha ny fomba fandraisana anjara amin'izy ity ve zany efa nisy fanotsanana isaky ny faritra ve sa hoe misoratra anarana no mandeha anjara amin'le faninana nasionaly? Ia, ny fandehan'izy ity zany amin'ny hoe championnat national à point dia misy point zay tratrarina ahafana miakatra série anankiray. Ohatrany hoe raha ny amin'ny karaté zany de manao hoe passage de ceinture fa ny indray amin'ny danse sportive de arakaraky ny andraisanao anjara amina fifaninanana national à point de misy point zaraina de iny miakarana avy eo série ary nisokatra izy ity zany ho an'ny mpifaninana rehetra ho an'ny danseur rehetra mba ahafahany miakatra série aingana. Zay zany no nanaovanay an'ity championnat national à point. Lisy teo mijery ako lehilahy sy vehivavy izy io ve zany tsisy hoe lehilahy sy lehilahy na vehivavy sy vehivavy fa tsy maintsy hoe lehilahy sy vehivavy miaraka? Ya tsara be fampanilonao tena zay mihitsy ary hitranga amin'ny palais des sports zavatra ity amin'ny voalohan'ny volana febroary zao dia eo amin'ny izy ity zany hoe dansena lehilahy sy vehivavy zay moa zany tena hoe ny etombohan'izy ity. Fa kosa betsaka zany maneran-tany mihitsiny hoe vehivavy mibetsaka ao anatin'le danse dia nasiana vehivavy samy vehivavy miara-mandihy hatramin'ny 15 taona ihany tsy mihoatra ny 15 taona zany hoe mifaefatra 14 taona ny midina zany dia afaka miara-mandihy ny vehivavy sy ny vehivavy. Mbola mipetraka ve zay hatramin'izao hoe raha ho an'ny eto Madagasikara ve fahitandrizamanitra azy hoe maninona ny mbola tsy tian'ny lehilahy zany le mandihy mbola eofana ve le resaka hoe ho an'ny vehivavy zany ho an'ny zay moa le izy zany hoe ho an'ny lehilahy vavitoetra zany betsaka aloha no miteny an'izay fa ny amin'izao tena efa betsaka ny lehilahy zany mianatra an'le izy fa mbola tsy tonga any amin'ny hoe kizikely any amin'ny ankizikely mbola vitsivitsy fefa manomboka zareo hoe mianatra an'le izy satria eo moa le araky ny teny mbola tiana teo hoe lazana fa vavavavy fihetsika ny lehilahy manao an'le izy sarisarim-bavy de matahotra mihitsy le ray aman-dreny avy eo andefa le ankizy andihy nefa zay mahita fa tena hoe
contraire an'izay mihitsiny satria ny ankizy lahy mandia meneur izy guitar izy mampiseho mpitarika voala ary ny lehilahy matetika mitarika foana zany amin'ny zavatra rehetra na ataontsika hoe any atokantrano fa eo mavehivavy hoe vehivavy ihany koa tena hoe pilier manohana fa ny lehilahy zany guitar dia any izy mamoaka an'le izy ny lehilahy zany ary azahoany le assurance sy ny azahoany le personnalité an'le ankizy lahy zay zavatra zay zany hoe raha azo atao tsara zany za karazana fanofanana ny ankizy lao amin'ny fiainana ihany koa zany danse amin'ny ankapobeny tena zay mihitsy tena zay mihitsy ny danse ary zay moa ny ataony amin'ny club diar izay mihitsy zany nantony taizanay an'le ankizy manomboka mbola kely efa taona dia efa tezainay amin'ny danse ary tezainay hoe mandrafitra ny toetsainy ny personnalité any ary koa manampy azy amin'ny fianarana satria raha ny ankizy mandia dia lasa tena hoe intelligent le ankizy avy eo misokatra be ny sainy tena misokatra be raha timide izy dia somary masasa kely sy ny tariny fa nareo rehetra zay liana dia afaka tonga amin'ny palais des sports amin'ny voalohan'ny volana febroary manomboka amin'ny folora maraina amin'ny folora maraina zany manomboka ny qualification 5:00 ny fidirana ka maraina mandraparivin'ny andro hatramin'ny 7:00 ny compétition izay fifananana karazany anankifolo nisy eo ao ary nisy open ihany koa izay ho atao amin'io fotoana io sorana irizamanitra nazava raha ny mikasika zay hoentina amintsika amin'ny herin'ny androany mazava ho azy anisy akony izay fifananana etsy amin'ny lapany fanatanjahantena etsy mahamasina izay satria maro ny zavatra io taonano ary heverina fa dia aliana sy afinaritra antsika tokoa